momba ny famonoana ny ampanjaka teo aloha tata Filibert Mandahomana dia nisy ny fampiavanana ny foko zafisory tany Evato ny voalohany volana septambra lasa teo. Nandritra ity lanonana natao tany Evato ity dia tsy nisy tsy ny fampiavanana ny foko zafisory ihany akory no nisongadina fa teo ihany koa ny fampiavanana politika ho hitabera Randriamanantsoa. Tutusa tao Evato ny fampiavanana ny foko zafisory telo toko tao aoriany ny tranga famonoana ny ampanjaka teo aloha tata Filibert Mandahomana. Entina nanamarika izany dia notokanana tamin'ny fomba ofisialy ny voalohan'ny volana septambra lasa teo ny tsangambato natokana ho an'ity ampanjaka ity. Nomarihany tabera Randriamanantsoa izay fianakavian'ny ampanjaka teo aloha tata Filibert Mandahomana fa tsy nijanona tamin'ny fampiavanana ny foko zafisoro ny lanonana tao Ivato ny voalohany volana septambra teo fa dia nitatra ho an'ny fampiavanana politika saika nahatonga solotena tany an-toerana avokoa moa ireo mpanao politika samy hafa. Misy miteny eto hoe aha zao zay sy mihitsy amin'izay ny mahabekibon'ny mpanjaka zay agny dia miteny ny zavatra sy lanina anazy ireny fa nitantara dia mitoy ihany satria fantatsareo sara fa safenina zany e maky composé zafisoro telotsoka dia mpanjaka endasy zafisoro telotsoka ka taty amin'ny parti zalava amin'ny zafinandroa io ny voniana io maty io ka raha ohatra ka sy sapevaninao dia manahirany satria tamin'ny zanaky ny klanakiray no namonany le mpanjaka ty milaza fa hoe dahalo io de tezy lany le klanty zay tokony tsara azava zay avoaka malagasy fa ravina an'izao a ary izareo zao a hiakatra Antananarivo aty satria misy fivoriambeniny andrina ty Antananarivo aty ny mpanjaka amin'ny vin manomboka le vin any betafa sirabe jusqu' amin'ny 22 ho aty daholo zany zareo a ka ho hitanareo fa miravina nany izay ny isaorana fa de nilamina ny fety. Raha ny fanazavana dia niravina ny raharaha teo amin'ireo foko zafisoro momba ny raharaha famonoana ny ampanjaka teo aloha tata Filibert Mandahomana saingy mbola mitokosa ny fanadihadiana momba ity raharaha ity.